Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray an, afaka mitanila an'Andriamanitra, hihaino ny Soratra Masina, handray ny hafatra tsara avy amin'izany koa. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy Andriamanitsika sy Mpamonjy. Ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma folo jolay 2026, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe manaiky ho iraka ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tafatoetra ny foko Andriamanitra o, eny tafatoetra ny foko. Hihira sy hankalaza aho. Mifohaza ry voninahitro o, mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny vahoaka aho Tompo ô, hankalaza Anao eny amin'ny firenena aho. Fa lehibe mihatra amin'ny lanitra ny famindram-ponao, ary mihatra amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao Andriamanitra o, aoka ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena. Miravoravoa sy mifalia. Fa manao zava-dehibe Jehovah. Ary ianareo ry zanak'i Ziona, miravoravoa sy mifalia. Mifalia amin'i Jehovah. Mifalia, mifalia, amin'i Jehovah. Alia manitra re. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena, miravoravoa. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, misaotra Anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao natozao anay, afaka mihaino ny Teninao, mampianatra sy mampahery anay. Koa midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao izahay. Tompo o, mamindrà fo aminay ary mamelà ny fahadisoanay, sasao ny otanay. Mangataka fananao masina izay, hiaso anatinay amin'ny fandrenesana ny Teninao anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity, Ravina Malala, dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Nomery. Nomery toko faha 24, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-11. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa hitan'i Balama fa sitrak'i Jehovah ny tany Israely, dia tsy nandeha tahaka ny teo hanao sikidy intsony izy, fa nitodika nanatrika ny efitra fotsiny. Dia natompin'i Balama ny masony, ka nahita an'i Israely nitoby araka ny fireneny izy. Ary ny fanan'Andriamanitra tonga tamin'i Balama, dia nanao oha-teny izy ka nilaza hoe, Hoy i Balama zanak'i Beora, dia ny lehilahy izay voankipy ny masony, izay mandre ny tenin'Andriamanitra sady mahita fahitana avy tany Tsitoha, torana kanefa voahiratra ny masony. Endrey ny hatsaran'ny lainao, ry Jakoba ô, sy ny lasinao, ry Israely ô! Tahaka ny lohasaha malalaka, tahaka ny saha amoron'ny ony, tahaka ny hazo manitra nambolen'i Jehovah, tahaka ny hazo sedera ao amoron-drano. Hisy rano mandeha avy eo amin'ny sisiny, ary ny taranany ho any amoron'ny renirano maro. Hisandratra noho ny hagaga ny mpanjakany, ary handroso voninahitra ny fanjakany. Nentin'Andriamanitra nivoaka avy tany Egypta izy, ary manan-kery toy ny ombimanga handany jentilisa fahavalony izy, ka hotapatapahany ny taolany, ary haripany amin'ny zana-tsipìkany. Mamitsaka izy, mandry toy ny liona, ary toy ny liom-bavy, ka iza no hanaitra azy? Ho hasoavina anie ze manisy soa anao, ary ho voaozona anie ze manozona anao. Dia nirehitra tamin'i Balama ny fahatezeran'i Balaka, ka nitehi-tanana izy. Dia hoy izy tamin'i Balama, Hanozona ny fahavaloko no niantsoako anao, kanjo efa nitso-drano azy intelo ianao izao. Koa ankehitriny, mandosira ho any amin'ny fonenanao ianao, Hoy izaho teo, Hanome voninahitra anao tokoa aho, fa indro Jehovah efa nisakana anao tsy hahazo voninahitra. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, Ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy tonga hitady sy hamonjy ny very. Mofon'aina vakiana tamintsika ka henontsika teo. Nomery toko faha-24 andivo voalohany ka hatramin'ny faha-11. Tantara milaza ny oha-teny nataon'i Balama. Voalaza eto fa ny olona mahalala ny sitrapon'Andriamanitra dia manaiky hiova hevitra. Manaiky hiova hevitra. Dia hoy ny andininy voalohany, Ary rehefa hitan'i Balama fa sitrak'i Jehovah ny tany Israely, dia tsy nandeha tahaka ny teo hanao sikidy intsony izy. Rehefa nahita ny hamaroan'ny zanak'Israely i Balaka mpanjaka Moaba, dia nampiantso an'i Balama mba hanozona ny zanak'Israely. Efa vonona tamin'izany Balama, ka efa naniraka an'i Balaka hanorina alitara sy nampanomana vatotr'ombilahy fito sy ondrilahy. Nony nahalala ny hevitr'Andriamanitra i Balama, dia niala tamin'ny sikidy satria nilatsahan'ny fanan'Andriamanitra. Araka izany, ny olona nilatsahan'ny fanan'Andriamanitra ka mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra dia manaiky hiala amin'ny sampy ka hitodika amin'Andriamanitra. Ny olona mahalala ny sitrapon'Andriamanitra dia izao koa, manao ny sitrapon'Andriamanitra, manao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ny andininy fahafolo, Hanozona ny fahavaloko no niantsoako anao, kanjo efa nitsodrano azy intelo ianao izao. Teny nataon'i Balaka tamin'i Balama izany. Hanozona ny zanak'Israely tokoa niantsoana azy, kanjo nitsodrano ny zanak'Israely nataony. Lasa mpanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra i Balama, izay nantsoina hitsangana ho fahavalon'ny zanak'Israely. Rehefa fantany ny sitrapon'Andriamanitra, dia tonga mpanatanteraka izany izy. Rehefa fantatrao àry ny sitrapon'Andriamanitra, aza misalasala manateraka izany avy hatrany. Mety misy ny eh, fifanarahana mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra nataonao tamin'ny namanao, kanefa rehefa fantatrao ny ankasitrahan'Andriamanitra ao amin'i Kristy, dia tanteraho fa izany nambaran'ny teniny eto. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra mofon'aina nomenao izay mampahafantatra ny olona mahalala ny sitraponao Andriamanitra dia manaiky hiova hevitra ka manao ny sitraponao Andriamanitra. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hamonjenao ny tsirairay. Andraisanay Anao ho Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantranony ka hanolotra ny ainao Ianao ho famonjena anay. Mivavaka aminao izay mba hanasitranareo marary mila ny vavakay dia ampaherezina ireo mpitsabo. Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana, toandro eo ireo zokiolona, ireo sahirana, vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahana fa ampinjaro anay ny fahasoavanao. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay ny vavahanay, miaraka amin'ny vavaka nampianaranay koa manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Hitanao ny Jehovah ka hiaro anao. Ampamiham-pitran-tavina anao ny Jehovah ka mindra fo aminao. Nanantran-tavina anao ny Jehovah ka amenao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.